Fatiantoka ny an'ny tantsaha amin'izao fotoana izao any amin'ny faritra mamokatra lavanilina satria miala maina sahala mitakotra avokoa ny ankamaroany vokatry ny halatra lavanilina izay manomboka mahazo vahana. Efa saika masaka avokoa ny lavanilina ary efa tojo amin'ny fehim-potoana azo hiotazana azy, saingy tsy afaka manao izany ireo mpamboly fa tsy maintsy miandry ny daty ofisialy fiotazana izay nofaritan'ny fanjakana. Mahakasika ny fanokafana an'ilay alohan'ny fotoana an'ilay campagne satria amin'izao fotoana izao dia efa tena misy olona nitaraina fa 1000 pieds ny vanilany maraina izy mifoha tsy misy na singa ray arany ny vanilina eny fotony. Mizaly zay ny toerana amin'ny insécurité chez very vola fosiny ny CDD ny région chez ny commune satria taraika be ny fotoana fanokafana ny ouverture ny saison ny vanille ary very ny vola satria lasa ny mpaharatra daholo ny entana. Anjovy ny very vatsinanana problème ny vanille sayarana jiaby mila fietsena mihitsy ary gouverneur c'est de prévoir dia efa dian'izao jereny mikasika ny jirofo. Tsy mahafa-po ny mpamboly ihany koa ny vokatra lavanilina raha ny zava-misy any amin'ireo komina vitsivitsy izay efa manokatra ny tsenany satria tsy manam-bola ny olona ka tamorainy ny vokatry ny tantsaha izay nandaniana rondona nandritra ny 9 volana teo eo. Ny lavanilina Madagasikara izay isan'ny nanana ny toerany teo amin'ny tsena iraisam-pirenena saingy ahina iharatsy ny kalitaony amin'ity taona ity noho ny fahatarany ny fotoam-piotazana.